Salamo faha-116. Andriamanitro ô, izaho tia an'Andriamanitra, satria efa nandre ny feon'ny fifonako Izy, satria efa nanongilana ny sofiny tamiko Izy. Dia hiantso aho raha mbola velona koa. Nihodidina tamiko ny famatoran'ny fahafatesana, ary nahazo ahy ny fahorian'ny fiainan-tsy hita. Nahita fahoriana sy alahelo aho. Dia niantso ny anaran'Andriamanitra hoe aho, Andriamanitra ô, mifona aminao aho, vonjeo ny fanahiko. Mamindra fo sy marina Andriamanitra, eny, miantra Andriamanitsika. Miaro ny kely saina Andriamanitra. Reraka aho, dia namonjy ahy Izy. Miverena ho amin'ny fitsaharanao, ry fanahiko, fa Andriamanitra efa nanisy soa anao. Dia namonjy ny fanahiko tamin'ny fahafatesana Ianao, sy ny masoko tamin'ny ranomaso, ary ny tongotro tamin'ny fahatafintohinana. Andeha eo anatrehan'Andriamanitra eo amin'ny tany velona aho. Nino aho. Hiteny tokoa aho. Mahantra indrindra aho. Hoy izaho tamin'ny fahaterako, Mpandainga ny olona rehetra. Inona no havaliko an'Andriamanitra noho ny soa rehetra nataony tamiko? Handray ny kapoakin'ny famonjena aho, ka hiantso ny anaran'Andriamanitra. Hanefa ny voadiko amin'Andriamanitra aho, eny, eo anatrehan'ny olony rehetra. Zava-dehibe eo imason'Andriamanitra ny fahafatesan'ny olony masina. Indrisy, Andriamanitra ô! Mpanomponao tokoa aho, eny, mpanomponao sady zanaky ny ankizivavinao. Nahamaha ny fatorako Ianao. Ianao no aterako fanati-pisaorana, ary ny anaran'Andriamanitra no antsoko. Hanefa ny voadiko amin'Andriamanitra aho, eny, eo anatrehan'ny olony rehetra. Dia eo an-kianjan'ny tranon'Andriamanitra. Eo afovoanao. Ry Jerosalema ô! Aleloia!